Mizara tsikitsiky izay manana, ry Madagasikara-ko malala soa. Very isika, fa mbola tsy tena very tanteraka. Mbola misy lalana azo izorana nanihin' ilay hazavana mamiratra lalandava tsy mitsilopilopy tsy mety maty fa mamiratra lalandava. Tsy paradisa izany fa eto ihany, eto amin'ilay Madagasikara-ko malala soa. Eh! Aiza ilay hoe firaisankina no hery izay mitambatra vato izay misaraka fasika mitabe tsy lany mamba akanga maro tsy vakin'amboa zao sika toa omby maro fa lanin'ny kisoa soa ihany fa mbola ao izay manantena e! Sa nareo tsy manantena intsony? Mbola manantena sika, manantena ilay fahaleovantena efa azo kely teo am-pelatanantsika mba hiverina indray dia nirikitana lanitra ambony dia ny haizim-bolana tsisy intsony dia volana hatrany raha sendra tsy izany dia fenomanana dia mizara tsikitsiky izay manana Ry Madagasikara-ko malala soa. Tontolo fanatontoloana ny sain'ny havako malagasy. Fanjanahantany mbola tsy rava hatramin'izao, fandemen-tsaina, fanandevozam-panahy etsy sy eroa, jamba voly, kere fahefana, mangily seza fiandrianana nefa tsy mendriky ny ho andriana. Tsy meva ianteherana fa zary rava ilay tranom-pomba nahariana roa nosy tantely hatrizay. Bombokilaty, mpanao politika mamotika ny haren-tsaina malagasy, mpitari-bato vilam-bava tsy vanona, mampidi-doza eto amin'ity nosintsika. Tsy ampy nonon-dreny ka zary mitsetra izay rehetra hitany fa mety hanangonan-karena, tsy ampy fitiavana hatrany am-piterahana ka any amin'ireo mena sofina miandrandra fanampiana, vy miaina manozongozona ny hasin'ny razana. Babylone, tetika maro hitrandrahana ny tsara aminao mba hahazoany soa hanaovany ratsy amin'ny hafa. Mila fandinihina ny zava-mitranga, mila vava misokatra sy tongotra mamindra ary tanana mamelatra. Andevenana ny ratsy rehetra amin'izay hipoiran'ny fahatsarana. Tsy lofosina fa aloha satria tsy mamy ireny ka tsy mendriky ny hotelemina. Tsy ora fifohazana intsony izao f'efa ora fiarenana. Ok!